Hotanterahana ny voaloha hatramin'ny 4 Jona 2020 izao ny andian'ny faharoa amin'ny hetsika salon iraisam-pirenena ho an'ireo mpisian-tsehatra ara-toekarena na ny CAE 2023. Entina ampiroboroboana ny fifandraisana fifanakalozana eo amin'ireo mpisian-tsehatra ara-toekarena ireo eny amin'ny CCI Vato no anatanterahana izany hetsika izany. Mandritra ny 4 andro, ny voalohany hatramin'ny 4 ny volana Jona no anatanterahana ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny mpiatsehatra ara-toekarena na ny CAE 2020 izay miditra amin'ny andian'ny faharoa. Hiavaka ny hetsika satria ampifandray ireo mpiatsehatra ara-toekarena efa maherin'ny 200 ibahana araka izany ny fifanakalozana ary ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana. Zavatra ho hita mandritra an'izay 4 andro izay a, misy resultage a, misy ny rencontre B2B izay toy ny tamin'ny heritaona ampifandray ho amin'ny mihoatra ny 200 mpitantana orinasa eo eo, misy ihany koa ny fampiratiana, ny varotra fampiratiana, dia ankoatran'izay a, misy ny conférence tamin'ny heritaona, ny conférence dia afaka hatrehana dia amin'izy a, sady digitalise izany hitantsika raha ohatra izany ka tsy tonga manatrika ianao a, afaka mijery amin'ny plateforme numérique. Dia ankoatran'izay koa ny innovation anay amin'ity a, ny zava-baovao anay amin'ity a, dia ny concours entrepreneurial izay atolotra ho an'ireo mpandray anjaran'ny salon ireo ahafahana mampisolotra an'izy ireo sy hiditra misehatra avo akoko hatrany. Dia ankoatran'izay a, farany a, ny tanjona izay apetraka i a mba hampaharitra kokoa an'ilay hetsika, izany hoe approche plus durable. Ny ao zao ny économie durable dia ankoatran'izay koa vita ny première édition salon zany a, dia nanao ny empreinte carbone izay mba hahafahana mijery hoe ohatrany ahoana ny zavatra lany a, mba hahafahana manatsara kokoa tontolo iainana. Mpandrarara teokarena misehatra maro ahitana ny transiteur, ny tontolon'ny indostria, ny banky, ny tikina, ny teknolojia, ny angovo azo avozina, ny agro business sy agri business, ny textile no andray anjara ao anatin'ity hetsika CAE 2020 ity. Ihaonan'ireo mpiantsehatra ara-toekarena na avy amin'ny sehatra tsy miankina na miankina na ihany koa ireo mpandrara madinika na ny orinasa vaventy ity hetsika ity mba hahafahana mamolavola sorotrasa ary vahaolana ahafahana mitondra fampandrosoana.